Edmond, mpanefoefo, mpanao charbon, tantely, izy ireny tena tia zazakely, volana, any aminy ny vahaolana, Volatiana, mpisafidy ny mangina, harena, izy no hoavin'ny firenena, Rasoa, matotra be rehefa ramatoa, Farakely, mahafatifatina zaza na demôzely, Yvette, manga feo sady pivette, Arson, rehefa tsy deba izy de patron, Oby, manamboninahitra mpiandraikitra ny toby, Benjamina, mpanolotra lalana tsara hofidiana, Mialy, mihatsa ny sahirana manampy ireo mijaly, Edouard, mpandamina rehefa misy bagarre, Sarinjy, manana fiainana mirindra, Aina, Naina, mahatanja-tsaina sady tsy malaina, Patrick, izay tandremany tsisy mipika, Rajao, mpanolotra zava-baovao, Isabelle, azo antoka sady fidèle, Léonard, mpandala ny marina sy ny tsara, Tinah, mihajahaja fiainana toa vazaha, Sandra, matetika ireny lasa mpandraharaha, Harinelina, rehefa miroso tsy mba miverina, Sylvie, mahay mandamina la vie, Seheno, manam-pitiavana feno, hum, Angeline, any anaty fiantsana izy tena en ligne, sarobidy, vitamine manana tsara finidy, Mija, manan-talenta amin'ny fanaovana pizza. Izay sisa tsy voalaza, izy ireo no tena tsara laza. Ary za? Tsy haiko aloha fa ny akanjoko Barça.